Efa voavaly ny fitondram-panjakana malagasy avokoa ny 5% isan-jato ny fangatahan'ireo syndikat ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra eto Madagasikara na ny CSS. Ankehitriny, manatanteraka kongresy nasionaly eto Mahajanga ny CSS, aharitra 2 andro izany, dia ny 18 sy 25 ny volana septambra 2023 ao amin'ny efitrano malalaka ny EBA, campus universitaire ny Ambondrona. Ny hodiniantsika eto dia ny atao hoe kongresy nasionaly. Ny syndikat dia manatanteraka isaky ny 3 taona kongresy nasionaly. Ny section rehetra manerana ny faritany dia mivory, ary tsy ny section rehetra fa tena ny sambatan'olona, ny syndikalista tsirairay avy no tonga mandinika, manatsara, mijery lavitra, manamboatra ny programa manaraka indray ny jery hoe ahoana indray no fomba ataontsika hitondrana nyity syndikat tsika ity, sady eo koa no anovana indray ny birao nasionaly, zany hoe ny mitantana zany ny syndikat, fitambaran'ny syndikat 6. Zay zany ny tena tanterahanay amin'itya 18 sy 25 septambra 2023 ity. Ny teboka telo nyteneny amin'ny akapobeany dia ny zo izay mahakasika ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra eto Madagasikara. De tsy inona izany fa ilay lalàna, ilay degré izay anankitelo mamaritra ny momba ny mpikaroka mpampianatra. Ankehitriny dia tsy mbola tomombana izy io, ary anefa kosa diso raha milaza hoe tsy tomombana zato isan-jato, fa ny fanohitra amin'izay ary izany hoe efa ataontsika hoe tomombana eo amin'ny 95%, satria misy andininy ny indemnité zany raha ataontsika tsotra anakiroa sisa no tsy tanteraka mifanandrify amin'ny mpampianatra mpikaroka io. Mariako etoana fa ny décret d'application dia efa tamin'ny 2009, zany hoe efa tokony nampiarina izy io, fa itsika syndikat dia mijery ny toetra raha, mijery izay mampety ny fanjakana, ary isaorana ny fanjakana malagasy zany, mijery ny syndikat ary mijery hoe aiza ho aiza no tokony anatanterahana izy ity. Efa misy fifanarahana teo amin'ny syndikat sy ny mpitondra fanjakana izay mamaritra fa any amin'ny taona moavy io zany, zany hoe 2018 no anatanterahana azy io. De ny zavatra programa nasa voalohany zany ny ataon'ny syndikat dia miandry sy miendrandra izay fifanarahana izay. Miezaka hatrany ny fitondram-panjakana malagasy amaly ny fangatahana ireo syndikat rehetra misy eto Madagasikara teny an-toerana Iramatoa, ministry ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa profesora Rasoa Zanenera Marie Monique nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ity kongresy nasionaly ity.